Dia faly miaraba tsika any an-tokantrano indray amin'izao alin'ny alahady izao a. Ataontsika hoe eo amin'ny roa andro mialohany tsatapera ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana lolona tanterahana eto Madagasikara. Ao anatin'izay indrindra dia miresaka ny lafiny fampielezan-kevitra no tanterahantsika ho amin'n'ity alina ity a, ary ho any amin'ny faritanin'ny Toamasina isika, izay a ny candidat laharana faharoa ao amin'ny listra IRD no miaraka amintsika amin'ity androany ity. Dia tsy izany fa Ramatoa Rakotobe Ramarosoa Emeline, izay efa solombavam-bahoakan'ny Madagasikara voafito tao Amparafaravola faritra Alaotra Mangoro. Miarabanao tompoko. Faly miarabanao Andriamatoa Njaka amin'izao takarivan'ny alahady izao a. Faly miarabantsika rehetrarehetra koa any amin'ny distrikana Parafaravola izay manaraka amin'ny fandaharana, ato amin'ny faritanin'ny Toamasina izay manaraka amin'ny fandaharana koa amin'izao andro arivariva izao a. Indrindra indrindra faly miarabanareo mpifidy vaventy a ato anatin'ny faritanin'ny Toamasina rehetrarehetra, ianareo maire sy ianareo conseiller. Miaraba toboko. Ya, ampatsahivana trano moa izany a fa dia Ramatoa Rakotobe Ramarosoa Emeline dia candidat laharana faharoa ao amin'ny listra IRD faritanin'ny Toamasina izao miaraka amintsika izao. Fantaniana voaloha tompoko a, ianao tsy vaovao amin'ny tontolo sy ny sehatra politika eto Madagasikara, efa solombavam-bahoaka ianao amin'izao fotoana izao a. Inona indray na tonga anao a nanapa-kevitra ny hoe andeha hirotsaka ho fidiana ho lolona? Misaotra betsaka amin'izay fanontaniana izay a Njaka. Marina dia marina fa efa solombavam-bahoaka teo aloha lolon'ny Madagasikara teo aloha, ary mbola solombavam-bahoaka amin'izao fotoana izao. Nanekeko lolon'ny Madagasikara dia noho ny traikefa efa nanako, ary mahafantatra fa mbola be dia be ny adidy tsy vita any amin'ny faritra misy anay a, any amin'ny faritry Toamasina izany a, izay no nampatonga anahy hirotsaka indray a olon'ny Madagasikara. Ia, raha amin'izay ataontsika hoe traikefa nanananao izay a, mampametra-panontaniana ihany sy mbavahoaka ianao efa lolona, ahoanany hoe listra ataontsika ny hoe laharana faharoa e no misy anao amin'izao atao hoe listra fahatelo a IRD a faritany Toamasina izao a, fa tsy mpitarika listra? Marina dia marina izany Njaka. Ny ekeko ampitiavana na eo ary ny traikefa nanako a dia izaho olona mpanaja lalàna, manaraka ary manaja ny drafitra, indrindra indrindra ny discipline de parti izay misy a amin'ny antoko a iarahako amin'izao fotoana izao a, dia isika rehetra miaraka amin'ny Andriniriana Rajoelina. Vonona anaiky na tsy tokony ho lista faharoa ary, satria amin'ny teneniko teo hoe ny disiplina arahana, ary eo koa moa ny fitiavako an'ny tanindrazana, indrindra indrindra ny firenena, indrindra indrindra ny faritra atia Toamasina. Ianao a amin'izay toetra kefa izay a, efa raha ny fahafantarako azy a, efa teo anivon'ny antoko dimy ianao a, efa ihany koa niaraka tamin'ny antoko HVM ihany koa ianao a. Tsy azo lazaina fa hoe voasokajo anatin'ny hoe mpamadika politika ianao a amin'izay atao hoe sehatra politika izay a nanatanteranao adidy izay. Misaotra betsaka indrindra amin'izay fanontaniana izay. Eto aloha dia tiako no milaza fa be dia be ny tsy mahafantatra ny karriere politika izay efa nandianako, dia afaka miteny hoe efa tsimy ianao a na HVM ianao. Eto a dia afaka manambara amintsika mpiaino rehetrarehetra eto amin'ny TV Plus a fa ny depute amin'izao fotoana izao a dia nanaraka ny lalana ho depute IRD, fa nandritra ny nalaniako teo aloha tamin'izay karriere politika izay a efa fito ambin'ny folo taona izao a, dia nandeha ho candidat maleo tena foana ny tenako hatramin'izay a. Ka izay nampatonga anahy hoe amin'izao fotoana izao a dia vonona anaraka ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao, satria na ao amin'ny soratra Masina raha dia misy miteny hoe ao amin'ny Romanina toko telo ambin'ny folo andinin'ny voalohany a, aoka ny olona rehetra anaiky ny fahefana lehibe, fa tsy misy fahefana afa-tsy izay avy amin'Andriamanitra.
ka izay misy eo a dia voatendrin'Andriamanitra. Izay izany a no nampatonga anahy ny eritreritra lalina mafy a dia nanaraka amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Satria fantako fa mbola be dia be ny didy tsy vita izay tokony ho ataoko a any amin'ny faritany izay misy anahy. Amin'izay manaraka fitondrana izay azo lazaina sy eritreretina ve fanontaniana manokany ity hoe tombony ve? Satria fifaninanana mantsy ilay izy eo Tomasina, misy ny fifaninana aminareo a, ianao ve mahatsapa amin'izao fifaninana izay hoe manana tompony satria eo anivon'ny ERD raha ho rehefa miatrika andreo mpividy lehibe ireo hividy anareo amin'ny fitanalona? Eny tompoko, manantena tokoa izahay fa ho lany izahay menada. Ny lohalista moa dia Andriamatoa Manasoa Donatanga di Dodo a, ny faharoa izany a, ny lista faharoa dia Emilina Rakotobera Marsoa. Manantena izahay amin'izay traika efa nananana izahay a fa ho lany soa matsara izahay, ary mampanantena anareo mpifidy vaventy a fa ho afa-po ianareo a fa tsy ho verimaina koa ny fitokisana izay napetraka reo aty aminay. Ia, raha lany soa matsara satria izany ao anatin'izay hoe toetsaina mandresy izay ny tondranao hiatrehanao ity fampielezan-kevitra ity a, raha lany soa matsara ary ianao lohan'ny Madagasikara, inona ataontsika ny tombony izany a afaka hoentinao izany a ho amin'ny faritanin'ny Tomasina ao anatin'izay faraniana? Mbola manome fisaorana foana amin'ny fanontaniana Anjaka. Ny tombony araka ny teneniko teo a dia efa be dia be ny traikefa ananako amin'ny fitondrana, indrindra indrindra moa ao amin'ny lalàna ny loholona dia ao anatin'ny vondrona mpanao lalàna vondrom-bahoaka Itsinjara-Pahefana, ka vonona ny tenako miaraka amin'ny lista miaraka amiko a mpandroso tsirairay a ny distrikta ny kommuna ao anatin'ny distrikta, satria araka ny veloranin'ny filoham-pirenena dia tsy tokony ho hisy intsony manomboka amin'izao fotoana izao a kommuna na distrikta ho tavela ho farany fa dia atao mitovy daholo izany a manerana ny nosy a ny fitondrana andreo distrikta sy kommuna ireo. Mba amin'ilay hoe roa andro isika mialohan'ny fataperan'ny fampielezan-kevitra, ianao vehivavy a mba tenytany ihany hoe distrika firy izany ny voatsidika ao a nandritra n'izay fotoana ny fampielezan-kevitra izay, tena ianao mihitsy ve no mirotsaka eny an-toerana sa komitim-panohana? Amin'ny malista faharoana a dia tsy tokony hiandry mihitsy izay hoe komitim-panohana, saika ny distrikta rehetrarehetra 800 ho anatin'ny faritanin'ny Tamatavy a dia efa voatety daholy. Enina ny tany anosy be anala raha dia ratsy dia ratsy ny lalana dia tongana ihany, satria nandeha moto izahay, be dia be ny lalana ratsy a fa vonona izahay. Izay favononana izay no ampisionnay a amin'ireto maire sy conseiller mpifidy vaventy reto a fa vonona izahay a hiaraka amin'izareo a anatotosa an'izay zavatra tokony hampandrosoana ny kommune. Eto koa moa Anjaka dia mampanantena andreo conseiller indrindra indrindra fa anova ny statut, ny statut-n'ny conseiller mba handraisan'izy ireo a karama isam-bolana fa tsy indemnité fotsiny, satria izahay matsapa fa ambany dia ambany a na ny indemnité-n'izy ireo. Ary eto koa izahay dia mampanantena anareo maire fa anaraka akaiky ny subvention anareo a, satria fantatray a ny subvention teo dia ambany a fa efa niady izahay a ho 25 million ariary a par commune. Tsy hoely izany dia efa hivaly a, ary mba ho réglementaire koa izany a ny fahatongavan'izy ireo fa tsy misy hoe ny sasany a mahatonga aloha efa lany ny volan'ny sasany a nefa any amin'ny kommune sasatsasany a mbola tsy tonga ireo subvention ireo. Ka izay izany no fampanantenana azonay atao a ho anareo a conseiller sy maire mpifidy vaventy a eraky ny faritry Tomasina. Faritry Tomasina resahana efa nanao an'izay fampielezan-kevitra izay anao efa nitsidika titika maromaro, mba afaka fantanina ve tompoko ataontsika hoe na hoe ao anatin'ilay fampielezan-kevitra na tsy ao anatiny amin'ny inona ny tena olana tena taraina an'ireo a fidy lehibe ireo taminareo amin'izay fifanatrehana mbavantana izay izany a amin'ny ankapobeny tamin'izay fiaonanareo izay ka hoe milana vaaolana aingana? Araka ny efa voalazako teo a dia ny olana lehibe menjady andreo mpifidy vaventy a dia ny indemnité-n'izy ireo ambany dia ambany.
Ary izay no mampatonga hoe hiady mafy hanovana io statut io satria mbola solombavam-bahoaka amperinasany tenako ary vonona hiady andreo tombontsoa ho an'ny mpifidy vaventy izany hoe conseiller voalohany indrindra concerné amin'io zavatra io a siry zareo maire etokoa moa izahay dia efa niteny hoe mba angataka ny sondrotany karaman'ireo maire ireo satria mahafantatra izay fa mafy be ny asan'izy ireo a tsy arakaraka ny asan'izy ireo no vola miditra aminy a isam-bolana raha ianao toko hoe fananao fampielezan-kevitra ianao a solombam-bahoaka ho fitenin'ny fitenim-bahoaka nanao ianao sénateur raha ianao manokana zao iza no atao hoe sarotsarotra manao la fanantonana na approche vahoaka manao fifidianana solombam-bahoaka sa la manantona mpifidy lehibe ao anatin'ilay fifidianana alohany mitovitovy ihany izany hoe miaraka amin'ny vahoaka ray manontolo amin'ilay hoe mpifidy solombavam-bahoaka afa mihitsy a no fiarahana amin'ny vahoaka ary amin'itya mpifidy vaventy ity indray koa dia afa mihitsy indray koa ny fomba fiarahana amin'ny mpifidy vaventy nefa moa eo amin'ny favononanay izany a indrindraindrindra amin'ny favononako a dia tsy dia hitako ny elanelana amin'ny fiarahana amin'ny mpifidy miaraka amin'ny vahoaka sy ny mpifidy a miaraka amin'ny mpifidy lehibe a sy ireo conseiller rehefa mijery anao atao hoe anao feo faritra loatra mangono zany hoe mipetraka amin'ny toeran'le mpifidy ihany a zany amin'ny sirtanse ohatra hoe za zao mpifidy lehibe zany zao ianao avy any aloatra mangoro a ny lohalisinareo avy any analanjorofa ahoana ny fifampiresahana ny amin'ireo mpifidy lehibe ny amin'ny andresy lahatra ohatra ny anao andresy lahatra hoe le lohalitsitsika avy any aloatra mangoro zareo a de ny ala aloatra mangoro miteny hoe ny miaraka amintsika avy any aloatra mangoro ahoana ny fampifandraisana zay sy ny fanomezana fampatokisana amin'ireo mpifidy lehibe reo hoe le olona andeha hofidianareo nge tsy olona veto amintsika io tokotranitsika izao a matetika moa zany izahay de miaraka foany izay ta miaraka izay a mitety a dia eo no ifanazavana satria ny candidat première liste dia maire voafidy ary mbola maire amperinasa amin'izao fotoana izao a avy eo Mahanoro fantatry ny première liste tsara ny fahoriana ny zavatra ilain'ireo maire ireo a ny zavatra mahorory an'ireo maire ireo a dia vonona izy a avy amin'izay indrindra no anatanteraka andreo etaetandreo maire sy conseiller ireo ka aminay izany tsy sarotra le izy satria miaraka foana izahay a manao fampielezan-kevitra dia eo izany ny teny hoe tia avy any Mahanoro a ny avy tia loatra mangoro a dia tsy dia hitanay loatra ny elanelana amin'izay fiarahana izay ya resaka anao karazana programma efa nampafantatra any ianao mikasika ny laharam-pamena zany rehefa laharalany lolona eo zany hoe tena moa zany tsy dia tena hoe mahafantatra loatra ny hoe inona fa akoatrany nataontsika hoe mikasika ny be ny tanàna inona ihany koa zany nataontsika ny hoe programmanao manokana zany amin'izay fotoana izay satria ianao lasa hoe misy ny andaminity sy ny karazany akoatran'izay inona koa nataontsika hoe azo eritreretina atao hoe laharam-pamena ohatra ho an'lehibe ny tanàna na mpifidy lehibe izay fidy io moa izany a ny laharam-pahamehana aminay efa jerevana manokana ny statut an'ireo conseiller a ny subvention ny maire fa eo koa ny programma anasanay a dia ny velo rano a zay rahana amin'ny filohan'ny repoblika andriniriana rajoelina eo moa izany dia be dia be ary izay indrindra no nasarika ana hoe aleo a hiaraka amin'ny fanjakana satria hita azo tsapahitanana ny zavatra efa hita vita amin'izao fotoana izao fampandrosoana be dia be indrindra any aminay any any amin'ny faritry Tamatavy atao amin'ny région loatra mangoro a raha tsy teny fotsiny aho hoe ny arainy 44 mbola kely a tamin'izay nefa nieritreretina hoe anamboarina ny arainy 44 ohatra ny nofinofo izany amin'izao fotoana izao satria tena hitanay a ary amin'ny fandehanako matetika any dia hitako hoe ho vita ny arainy 44 ho vita la lalana atao hoe manangy azupo tsy ny any ihany ny aérodrome any ampatondrazaka any amina ihany ny ecole eupp manara-penitra ny hôpitala manara-penitra
na tsilaza fotsiny hoe ao amin'ny village natal ko izao sy kely de kely nefa efa manana izany atao hoe smart village izany hoe tanàna kely nefa efa azo atao hoe mahazo internet mahazo fampiofanana momba ny formation ny internet izany zavatra rehetrarehetra izany izany dia ohatrany hoe fagagana amin'izao fotoana izao zavatra ohatrany hoe nofinofy nefa hitatsika amin'izao fitondrana izao dia izay no natarika anahy hoe aha okatsy ianao ilatsaka ho indépendant intsony satria na indépendant ry alany misy fatarana foana ny zavatra atao rehefa tsy miaraka amin'ny fanjakana ianao fa rehefa miaraka amin'ny fanjakana ianao dia hitanao ny zavatra mivaingana vitanao ao amin'ny tanàna distrikta misy ianao izay no nampatonga anahy hoe faly ah amin'izao fotoana izao satria hitanay ny fivoarana be dia be ny asa vita be dia be izay ny fampanantenana azoko atao aminareo maire sy conseiller iova reo kommunina antsika tsirairaireo fa tsy hoe fanantenana pokaty fotsiny no atao fa ny zavatra vita efa misy no jerevantsika amin'ny ataontsika hoe mpifidy lehibe maromaro amin'izy ireo ihanyny ataontsika hoe tsy miankina araka nambaranao teo manahoana fiatrehana nireo mpifidy lehibe tsy miankinareo nefany nareo le mangataka ny fanohanany na mangataka hofidiny dia avy amina antoko politika tsy mifamadika kely ihany ve tsy nefa fandrafetana tsy mifamadika le izy satria za moa zany tsoriko eto rassembleur ny tenako tsy hoe ny mpifidy vaventy ao amin'ny IRD ihany no atsovina fa ianareo manasa anareo rehetrarehetra mpifidy vaventy rehetrarehetra mba hifidy satria irahantsika malala amin'izao fotoana izao ny fampandrosoana efa hita na ny ataon'ny any amin'ny faritra izany ny gouverneur amin'ny faritra rehetrarehetra dia hita hoe manao ny asany fa eto dia manentana antsika rehetrarehetra na antokoinina na antokoinina ndao tsika tsy hijery antoko fa hijery ny fampandrosoana izay ataon'ny fitondrana amin'izao fotoana izao dia manentana an'ireo kandida reo aloha ireo mpifidy vaventy hifidy anay indrindrandrindra atao amin'ny faritra Toamasina androtsaka ny bulletin numéro 3 fa vonina izahay hiara-iasa aminareo anohana anareo hatramin'ny farany ary amin'ny fahafahapo anareo amin'ny fampandrosoana izay atao eto amin'ny faritra izay misy antsika ny mpifidy lehibe moa izany firy ny faritany Toamasina mpifidy lehibe ao faritany Toamasina rehetrarehetra dia matratra eo amin'ny 1825 eo Toamasina iray manontolo izany ny faritany Toamasina iray manontolo dia any aminay moa izany eo amin'ny distrikana parafaravola eo eo amin'ny 600 mahery eo mpifidy dia ny any an'ala Antsirovo koa mitovitovy ny eo aminay fa ny Toamasina izany no miampy kely efa mieritreritra n'le kommune dia misy ny kommune matanjatanjaka misy ny tsy dia matanjaka loatra ataontsika hoe ny firesana amin'ireo be ny tanànareo hoe samihafa ihany tiako teneny eo amin'ilay filana sy ny karazany rehefa miresaka amindrareo na eo milafa ny problema ihany any andavanandro ary manoana fampiresahana amin'izao sa tokana hoe ti be ny tanàna avy amin'ny kommune ambanivohitra ti ny kommune andrenivohitra eo amin'ilay famaliana ilay fangatahany tiako teneny marina tepariny izany njaka tsy mitovy raha ny aminay aloha ny fangatahan'ny olona rehefa lehibe ny kommune dia mangataka zavatra bibe kokoa izy nefany izay koa izany tsy te hiangatra amin'ilay kommune satria manana ny filany tsirairay ireo kommune ireo izay izany tsy afaka hiangatra hoe izao fa rehefa mangataka ny kommune anankiray dia ekenay hoe ty izany no azo atao ny amin'ny kommune anankiray ity no azo atao eto moa izany dia mariako eto fa izahay na député na sénateur de Madagascar dia tsy manana budget mihitsy izahay izay tsy exécutif fa raha manao izahay sasany moa matetika manao an'izay zavatra izay dia hoe vola vety amiko foana no anampiako an'ireo na ividianako taolina kely na anaovako lalana ohatran'izany dia foiko vola vety aminay mihitsy fa eo koa ny fanomanan'ny faritra dia manao fangatahan'izy ireo any amin'ny faritra dia manohana izahay député na olo sénateur de Madagascar mba hahafahan'ireo kommune ireo tsirairay mizaka ny etaeta izay tadiavin'zareo ao anatin'ny kommune izay misy azy avy
Efa manatona tamin'ny faraparan'ny fandaharana satsika inona ny atao hoe afatra sy antso a ho ataonao zany ho amin'ireo mpividy lehibe amin'izao andro vitsy ialohan'ny fataperan'ny vanim-potoanany fampielezan-kevitra izao ary eto azany dia misaotra betsaka aloha amin'ny fanontaniana eto dia misaotra sahady a an'ireo mpividy vaventy nanome fatokisana anay a olo-olon'i Madagasikara eto a dia mampanantena anareo fidio arotsay a ho anay ny vatonareo a aty amin'ny faritra Tamatavy a bulletin numéro 3 izay isika rehetra miaraka amin'ny Andrinirina Rajoelina fa anome fahafahapo anareo a izahay menada lista voalohany a manasoa Donatanga lista faharoa Rakotobera Marsoa Emiline vonona izahay niaraka aminareo a amaly a ny etaeta anareo fa tsy ataonay kobaka mbava fotsiny fa efa mba manana stratejinay koa izahay a dia anova ny fomba fiasa ary eto a njaka dia faly a ary mbola fiara ihany koa fa zarero ny vavotokana amin'ny eto Madagasikara loholon'ny Madagasikara zany a dia anova ary anome fahafahapo a andreo a mpifidy vaventy ireo a na ny conseiller izany a na ianareo maire fiena ngamba izay voalaza tamin'ity androana izy sorana be dia be anao tompony fa inty eto amin'ny TV Plus Madagasikara tamin'ity alina ity eto dia manome fisaorana be dia be izahay misaotra anareo a mpijery mpanaraka ny fandaharan'ny TV Plus Madagasikara isaorana be dia be ianao njaka isaorana be dia be koa ianareo mpanao gazety a atao amin'ny TV Plus Madagasikara dia isaorana ihany koa tsika tany an-tokantrano nanaraka ny fandaharana hatrany farany aza mbola misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara fa mbola maro dia maro a ireo fandaharana hoentina amintsika amin'n'ity alina itya no sady mamey fotoanao antsika ho an'ny manaraka indray ihany koa velo maro tompoko mandra-piona tompoko